Mila mailo lesy bandy e. Tandremo. Mamay ny tanàna. Isan'andro eny amin'ny radio, isan'andro eny amin'ny télé, isan'andro ny tampajotra misy attaque à main armée. Zara raha mandry ny olona ny atoandro, kôtikôty mailomailo raha mandeha f'efa tsy azo atao ny alim-pody. Ny olona tofoka raha miditra kolona fa voaviravira raha tsy maty dia foana ny eny an-koditra. Izy tsy misangy raha mamely fa miaraka amin'ny PA, mety akama amin'ny fra ary mety misy quota. Damosiny eo goavana eny an-databatra ny dahalo, sarintsariny eny an-kianja farakobo liquide eo. Tsy tokana izy fa misy antokon'olona izy, ekipa dekadeka mety ho vondrona ray, mety andiany maromaro, mety ho olon-tokana, fa arakaraky ny cible apetafany no irotsahany, arakaraky ny trace ifanianany. F'izy tsy mifidy na teratany na vahiny dia rarafany. Anaty lera mandeha, taintaina ny sarababe, eny amin'ny lalam-pirenena, tratra fotsy vao mena. Anaty lera mandeha, taintaina ny sarababe, eny amin'ny lalam-pirenena, tratra fotsy vao mena. Atsakoroka ny anatina mele, misafritaka ny andian'olona kandaka-tarery, mifatritra mitsitsitra manaraky ny arabe, pokona mitokona fa mandry tsy lafoloha ny tanàna, orim-pandiaka mandeha ho aiza miaraka amin'ny kakolona ity-trakolona mifirona torona biby sa olona, lasa fafalim-bahoaka, fafalim-piarahamonina, fafalim-pirenena, fafalim-pokonolona, tsaky safidy fa zay hita dia ambanana, asa mihetsika mahery ambonin'ny tanana, hiketriky ny tsoaka aiza ankavia sa ankavanana, fa voay aloha ny any am-paosy dia mieo aty ny fananana, lasibatra na mahantra na orona mpanana, rehefa sendrasendra ny kihon-dalana, poketra ny lao eto aty ataoko voan-dalana, ohatr'izay ny fahita mahalana, fahita matetika ny fahita eny amin'ny lalana. Miha-mitombo ny fanendahana satria tsy mandroso ny toekarena, miha-mitombo ny hanoanana satria mitondra quotidien, miha-mitombo ny fahantrana satria naondrana ny volamena asa, miha-mitombo ny tsy fandriampahalemana vokatry ny tsy fananana asa. Kepoka-pimaina ny vahoaka isam-paritra fe rivo-doza mandalo, atenda ny aina raha mizotra amin'ny lalam-pirenena fa be ny tany, malaso ahità torimaso ny iray tanàna, voampinana, aiza ho aiza mitandro filaminana fa reto ato milamina mihinana, tokantrano maro ny voaroba, mirongatra ihany koa ny fanolanana, mahazo baka ny fakana an-keriny ny herisetra ara-pananahana, tsy ampy taona voaolana raha fotsy be voaolana, inona ny vahaolana rehefa mitongy ny tsy hamiratra ny masoandro amam-bolana. Anaty kolo lera mandeha, taintaina ny sarababe, eny amin'ny lalam-pirenena, tratra fotsy vao mena. Anaty kolo lera mandeha, taintaina ny sarababe, eny amin'ny lalam-pirenena, tratra fotsy vao mena. Vao zazakely monja dia manaraka ny akama, fa zatra volaboto, efa zatra makamaka, efa zatra sisitosy na dia hita mibaribary, tanàna zatra mitsotra, tsy afaka alefitra tsony, tsy olon-kafa fa olom-piarahamonina izy, manitanita-kevitra fa nahazo azo tsirony, tsy akibona trace fixe fa maro tany ilasiana, maro vato mba koaitra, hatramin'ny sipa maditra, hatramin'ny mpiray tanàna ary ty toa miesona sy fôfika, fa hoe andeha hiondrana fa misy kandra any amin'ny faritra, misy kôpikôpy fa tsy te hahalala ny reviny, voafehy hatramin'ny fihetsika, voafehy hatramin'ny heriny, raha te hanohatra ny tena tsy afa-manoatra, raha te hanakana nefa dia voahampana ny basy, fa 90 tsy andriny amin'ny fandalovana, ndray ihany tsy izy fika fa patsa ray tsy mivava.